Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Tsy andry am-piadanana, tantara mitohy nosoratan'i Mamenosoa. Ireo hamelona ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Alain, Falimanana ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Tonga eto amin'ny tanàna ihany aho a! Hay! Ary inona no itangoronan'ny olona eo an-tokotaninay? Sanatria nisy namono tao ve ny zandriko e? Ah, azafady, azafady aloha idirako e! Azafady re olona, tranoko ange ity e! Misy inona ato e? Misaotra anao Andriamanitra. Fa misy inona no tsy miditra ry Felana a? Dina! Dina! Maty ao an-trano ao vao ry Dina. A? Maty ahoana koa e? Maty ao izy e. Voantso tampoka tany Antsirabe dia izy irery no tao. Eh? Tonga vao maraina teo aho nahita ny zava-nitranga. Tsy nihidy ny trano? Nihidy tsara ka. Soa ihany fa nisy namana fa raha tsy izany angamba dia za irery no voatazona teto. Mahagaga izany. Ato ny maty raiko. Mbola ato koa izao ny maty vao zanany. Matahotra ry Dina. Misy ngabe ny fandrianako ao anie. Tena marina. Fa tao ve vao no natory? Ka za aza mba gagako. Ny akanjo mandriko aza no nanaovany. Zany ve? Ie, tsy dia tiako loatra ange ny toetrany vao fa tsy atao imason'olona e. Ary sao mba nampita lehilahy tao ary izy dia sendra ny jiolahy? Dia tsy haiko re. Izany daholo koa ny tombatomban'ny olona sy ny polisy. Satria very ny poketrako vaovao sy ny vola tao anatiny rehetra. Fa vola ohatrinona? 200 ariary karamany vao fa nasainy navelako tao. Soa ihany aza fa nentiko nanaraka ny carte bancaire anao fa raha tsy izany angamba dia lasa tany koa. Heveriko ianao no nisy namono tato a. Tena mihory ity mihitsy ity fa raiso ve ry Felana? Mbola misahotaka be koa ny lohako. Aa, tena raiso ka, raiso ry Dina. Maty ange ny reniny e. Tsy tiako handre an'izany vaovao ratsy izany izy izao sao hanakorontana ny sainy eo koa izany. Aa, Dina, tena raiso fa vao mainka hampiahiahy azy io avonavonao io e. Ao fa raisiko aho e. Alao ny malalako. Bonjour Dina! Mba hiala sasatra kely aty kia fa amin'ny herinandro aho miakatra. Mety izany ka. Mbola misy olana kely koa ato an-trano. Bisous ndry dia tandremo tsara ny zanako an! Vita ny tantara ry Setra a! Fa ahoana hono e? Misy olana hono ao an-trano hozy izy fa maka aina tsara dia tandremo tsara hono ny zanany e! Izay fotsiny dia notapahany. Maivan-doha koa ianao e! Maninona e? Tsy mba nanontaniana hoe inona ilay olana? Ianao no tena maivana ga! Tsy te hampitaintaina an'i Malala ndre izy e! Tia ange iny Dina iny e! Mangina eo e! Maninona e? Ny zanako no mba ireharehana. Ka sokafy io sachet fa misy zavatra ao e! Ao ve? Oay! Whisky? Tsy mba zay moa no lazaina aloha fa. Ampidino ary fa mety hifandom-bera amin'ny tena rain-janako aho e! Tsy misotro an'io ndry a! Hum, kely fotsiny nge ny ahy e! Elah no tena hividianako an'io. Hum, tonga dia ampidiniko be mihitsy ity. Mahery koa izy sady a! Mara tsy ohatran'ny efa mba misady a! Hum, andana aloha mba angalaoko tsaky ka. Io re ny tsaky e! Efa mamy be ange elah zany e! Mba moramora eny sao mamo ao koa ny zanako ry Mioraka. Mamo? Aza matahotra re fa tsy omeko izy e! Tsy azoko koa izay hanaperana an'ireny diran-doza iny a! Kely sisa ry Malala fa mahareta a! Hiadana isika roa rehefa lasa vadin'ny tompokolahy ara-dalàna a! Oh, hahatsika ny paradisa! Tahaka ny inona? Fiara roa, kaonty any amin'ny banky, trano be! Sambatra e! Tiana malalako, nahoana re aho no te hilaozanao e? Ho aiza izay mianaka e? Midorana ve sa manina koa ianao e? Mamo e! Manao entrainement re ah! Dia hoy hoe mahereza ry ora fa lalam-piainana tsy maintsy diavina miankandrefam-baravarana izao ah. Izay havanao mbola eto. Misaotra ry herisetra fa tena manan-kavana tokoa aho manana anareo a. Mandria am-piadanana raha ny valy a. Aza manao fa tsy avelanay ho irery izy mianaka izy. Aleoko maty manaraka anao ry Tiana malalako. Ary mahay milalao film koa isika. Aza manahy ianao ranabavy fa tsy harary anao akory izay e. Ianao no tena mahay e. Misaotra malalako a. Ho tonga re izany ora izany. Eh, veloma Tiana malalako a. Mandria am-piadanana izany havako izany a. Voalevina soamatsara ihany iny vao. Efa ho tapitra moa ny congé an-dry e? Mbola tsy nolazaiko anao tokoa moa. N'inona ry Felana? Nafindra aty an-tanàna i aho fa nisotro ronono ilay comptable aty e! Dia izaho no hisolo azy. Ah! Mba vaovao tsara kosa izany e! Ah! Ka nahoana ary no tsy nolazain-dry tamiko e? Ka samy sahirana anie tsika ry Dina dia adinoko e! Fa zao ry Felana a! Hum, hoe ahoana? Ho tonga androany Miora ka alamino ny tany ambony itoeran-dry fa aleo izay aty ambany no mipetraka. Hipetraka aty angaha izy sa tapa-kevitra ihany nareo? Iza intsony moa no andrasanay eo e! Ny reniny aza eny efa matiko. Mampalahelo tokoa aloha e! Mba misy olona koa ny trano amin'izay fa mangina loatra isika ka. Ary niainga omaly hariva ry Miora fa io sahady ny an-dry fa saro-posaina. An! Avelao vohaiko ny trano ary e! Malisoa akia ry Miora a! Malisoa! Felana! Fa. Fa. Ah! Safotra! Mianjera ity marina! Dina! Dina! Misafotra anie Miora e! Oay! Ampio ahy hibata azy ry Felana! Ampio ahy e! Andeha haka ranomanitra aho aloha ka. Ah, fa naninona re ianao ry Miory e? Sa reraka loatra? Aoka izao aloha e. Ah, io kosa. Zay, io faniratra amin'ny masony. Miora, Miora. Fa maninona ianao e? Ah? Tena nalahelo anareo loatra ka fanina kely raha vao nahita anareo. Aha, alamino ny saina fa hanimba anao ange izany e. Nareo mianadahy sisa havako ry Tiana sy Felana. Eny e. Aza arianareo aho fa singan-drery tanteraka. Tsy hitako akory ny nialan'i Maman aina. Mahereza akia fa izay ny lahatra a. Mbola eto izay mianadahy. Ntsa. Maharikoriko ahy ity izy. Ataoko sorona ny tenako hahalalako ny marina e. Dia izany ny zavatra hitako tao ry Setra a! Tsara vintana mihitsy ilay kiala kaozatra iny. Inona tsara ity lazainao? Zay hoa! Tsy felana izany ilay notsindromiko tamin'iny antsy iny? Zany e! Kiala vao. Le mpanampy no tao fa izy lasa tany Antsirabe. Ha! Natao ny poizina, revo ny maty. Natsatoka ny antsy, voa ny maty. Hum. Sao mba hafatra ho antsika izao ry Miora. Tsy haiko intsony. Ka olona tsy manan-tsiny ange ireo maty ireo e. Ka zany ange no lazaiko anao fa tsara Zanahary izy e. Ah, dia tsy hitako mihitsy ka. Eh, dia inona izany ny dingana manaraka? Ka efa natomboka izy ity ka tsy maintsy faranana ry Dina a. Inona moa fa tsy tonga dia ataovy ny soratra e. Tsy maintsy miditra amin'izay koa e. Hita eo izay hanafoanana an'i Kala Felana avy eo. Ka hafaingano ary fa tena mankarary andoha ka. Izay fa handeha aloha aho e. Sao dia Dina indray no tonga alohako ao an-trano ao. Mailo tsara ndry a. Eny re a. Hum, miandry baiko avy any amin-dry aho vao mampandre an-dry zalahy rehetra. Veloma setra. Mandra-pihaona ny malalako. Maivan-doha. Ianao indray aloha dia tsy atakaloko an'i Felana e. Oadray. Tena fiaran'i Dina ity fa aleo aloha mba sakanana. Miora? Nahoana no mandeha tongotra e? Soa aza fa nandalo ianao fa tena mafana be mihitsy anefa tsy misy taxi mandalo mihitsy eto. Mba antsoy ihany aho rehefa ohatran'ireny fa hanahirana ahy aty ange ianao e! Azafady kia fa tsy nahita zavatra nilaiko aho raha tsy taty a! Aza manao an'izany intsony amin'ny manaraka fa mampitaintaina ka! Dina a! Ahoana izay ry Malala? Efa tsy eo intsony maman ka maninona raha atao amin'izay ny raharahantsika e? Efa nisaina an'izany koa aho saingy vao tsy ela akory ange izay ny reninao no maty e! Dia maninona angaha? Hifety isika nefa ianao aza mbola ny vao avy namoy reny. Tsy hafahafa kosa ve izany e? Eh, tsy hiverina intsony re izy ry Dina a! Ataontsika tsotsotra ange e! Ka rehefa izay ary ny hahadivolana ny sainao dia tsy maninona fa ataontsika e! Misaotra akia Malala. Tratralina indray aty marina a. Mhm. Dia aleo aloha hihazakazaka fa ho avy koa izany orana izany a. Oay, teny ivelany ity mandeha oloako eto ity. Mhm. Aleo ve sao dia mba tazana eto ka. Andeha hiantso an'i Dina ka. Allô? Aiza ndry? Aty Analakely efa alaivo aty re ry Dina fa tsy mahita bus intsony ah. Andraso eo amin'ny arrêt fa eto akaiky eto ihany aho e. Haingàna ary fa avy ho avy anie orana io e. Tena tiako ianao ry Felana ary tsy maintsy aho fa aza maika. Hiaro anao amin'ny olon-dratsy no anarahako anao fa tsy hanisy ratsy anao akory. An! Miakara haingana ary nefa lena e! Saika tsy nahita an'ilay kiraroko anie aho e! Nahazo nefa? Nahazo, sady tena tsara no mora a! Ka tsy ndry indray izany no tsara noho ny mpanambady e! Aiza kosa e! Za ve dia ho tsara noho ny ora? Ny kiraro ange no teneniko fa tsy ny olona akory e! Fa na ny olona aza e! Tsy ho tsara noho ny ora aho e! Io indray ndry an! Tsara izy matoa tianao. Samy hafa ny tsara raha vady sy zandry no resahana e! Ny iray tampo na tsara na ratsy dia tia foana. Ny vady tsy maintsy vidiana sao hanaratsy taranaka. Fa tena tsara tarehy tokoa ange Miora e! Mahafinaritra ny miresaka aminy, tsotra izy sady malemy fanahy. Raha mba fantatrao mantsy fa nanitsaka ahy Miora, saingy efa nanaiky hisoratra amiko izy dia izay hahasoa ny zanako aloha izao no kendreko e. Tezitra angaha Dina no tsy mamaly akory? Humm, inona moa no hahatezitra ahy eo? Gaga aho mantsy fa tsy mihaino ahy mihitsy ianao ko. Nandaniako taona maro mihitsy nisafidianako izay ho vadiko ange ny Harifelana e. Marina mantsy ny anao ry Dina a. Natolotra anao teo. Tsy andry am-piadanana, tantara mitohy nosoratan'i Mamenosoa. Ireo namelona ny tantara. Ny Ony sy Daniela. Miaraka amin'i Alain, Falimanana. ary Gaston. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina.